bac à CD, emploi du temps au choix, tous les jours du lundi au samedi, tous les soirs de 18h30 à 20h. Vos avantages: travail avec 3 livres distribués gratuitement, inscription aux examens, examen blanc, les 100 premiers auront un t-shirt gratuit. Fidiran ni fit novembre repousse arrive. Ni fisuratana narana ao amin'ny brony course CPE mangarivotra 50 metatra ny alan'ny profoktany mangarivotra. Téléphone 032 46 673 27 034 31 992 12. Course CPE manolotra anao ny vaovao. Tena tsara ny tranonao ve ianao? Ny FTC eto tsara mandroso dia mivarotra karazana varavarana sy varavarankely vita amin'ny vitre. Misy ihany koa ny vitrine, veselier, ny pupitre, ny caisse ary ireo kojakoja maro isan-karazany izay ilainao ao an-tokantrano toy ny rideau, ny fahitalavitra sy ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Kotongavara mitsidika ny FTC eto tsara mandroso eto akaiky ny Patel Hotel fa miandrenao izahay. Misy ny fianambidy folokatra amin'ny 50 isanjato. Ny fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN eto Mahajanga anio atalata faharoapolo ny volana oktobra taona roapolo sy roa arivo ankafaliana tanteraka indray tompoko lasy tompoko vavy no tsidihako ny tokantranontsika ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao ary manasanao ampanazana anjoiny fotoanany fampalalam-baovaotsika hatry amin'ny farany hoentsika nibohana an'izay fotoanany fampalalam-baovao izay mahakasika indrindra ny famonoana faty ilay zazavavikely teny amin'ny fokotany Ambo mandam, ilay antsoina hoe Adriana, mbola mitovy amin'izao fotoana izao ny fikaroana ny navandoza izay antsoina fantatra ny maro amin'ny hoe Mosa. Nisy kosa nefa ireo vehivavy misa telo izay fantatra fa piraitsy kombakomba amin'ity olon-dratsy ity ka nosamboriny ny mpitandro filaminana ary nampidirina mponja vonjomaika izy ireo arak'izao fanampim-baovao tanterany Crépin andrianjafy azy amintsika izao. Vehivavy misa telo no nahiditra mponja vonjomaika. Izy ireo dia voalaza fa piraitsy kombakomba tamin'ny famonoana feno habibiana an'i Adriana zazavavikely valitaona teny amin'ny fokontany Ambohimandamina ny faraika amin'ny telopolo ny volana jolay roapolo sy roa arivo lasa teo iny. Raha ny fampitam-baovao azo avy amin'ny fianakaviana sy ny mpitandro ny filaminana nanao ny fanadiadiana dia isan'ireo nahiditra mponja ny vadin'ilay lehilahy izay antsoina hoe Mosa izay navandoza ka karohina tsy mbola hita hatramin'izao. Nampidirina mponja vonjomaika niaraka tamin'ity vadin'ity ihany koa ny rahavaviny izay voalaza fa piraitsy kombakomba aminy. Ankoatra azy ami'ny rahavavy ireo nahiditra mponja vonjomaika ihany koa ny zanatra vaviny ilay vadiny Mosa satria dia voalaza fa piraitsy kombakomba tamin'ny vony olona mahatsiraviny izy ireo. Nandritra ny fotoana lavalava amam-bolana ny ainantsika tao anatin'ny valanaretina coronavirus tsy nitsahatra nanao ny asany tamin'ny fikaroana izay navandoza ny mpitandro ny filaminana mitambatra ny polisy pireneny, ny gendarmerie pireneny ary ny tafika malagasy. Teo aloha dia fantatra fa tany amin'ny distrika ny Marovoay no nisy any Mosa izay navandoza. Nandeha tany ny fianakaviana saingy efa tafaporitsaka ny anao lahy. Ankoatra izay dia fantatra ihany koa tany amin'ny faritra avaratry ny nosiny misy an'ity olona navandoza ity. Tao anatin'ny fanadiadiana maharitra izay natao dia tsy nentiny teniny ny toerana misy an'ny Mosa moa ireto fianakaviana izay voasambotra ary nahiditra mponja vonjomaika ireto. Raha ny fantatra tao anatin'ny fanadiadiana lalina no nahalalana fa taty aoriana dia mbola mifandray an-tendro amin'ilay lehilahy navandoza ihany izy telo mianaka ireto. Taoriana ny fanadiadiana lalina io arak'izany no nanolorana azy ireo teo anivo ny fitsarana. Ny didina voaka ny fitsarana eto Mahajanga no nanambara fa ampidirina mponja vonjomaika no ny firaisana tsy kombakomba tamin'ny famonoana Adriana kely izy telo mianaka ireto. Na efa nampidirina mponja vonjomaika aza izy ireo dia nanambara avy eo anivo ny mpitandro ny filaminana fa mbola mitohy hatrany ny fikaroana n'ilay Mosa ary ho an'izay manam-baovao mahakasika azy dia hiangaviany ny mpitandro ny filaminana sy ny fianakaviana
mampita amin'izany faraka izay aingana eo anivon'izy ireo. Eo amin'ny tontolon'ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray ho eny amin'ny fokontany an-tany malandy iny isika satria dia nitrangany fanafihana mitambasy ny teny amin'ny fokontany an-tany malandy iny. Raha nitatitra azo dia nisy ny entana very nandritra izay fanafihana mitambasy izay araka izao hitanterany Willy Ranomianjanahary azy izao. Lasan'ny jolahy ny solosaina, finday sy ny fitaovana madinidinika tao anatin'ny tokantrano iray ao amin'ny fokontany antany malandy centrain, nandritra ny fanafihana mitambasy izay niseho tamin'ny alatsinainy 5/10 ny volana oktobra tokony tamin'ny 3 ora maraina. Raha ny fanazavana voaray dia mitondra basy sy mitondra antsy ireo jolahy ireo ary niditra avy hatrany tao anatin'ny efitrano ambony ary nangataka vola sy ny bata avy hatrany ireo entana tao anatin'ny itokantrano. Ny antso vonjy avy hatrany ny tompontrano avy eo ary nisy ireo olona manodidina saika voaka ny trano nefa no nitorabato nataony ireo jolahy tany ivelany ilay trano no tsy nahafahana namonjy ity fianakaviana ity. Raha ninambarany lehibe ny fokontany an-tany malandy dia mandry tsy lavoloha ny mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao. Ny atoandro dia misy ny dimpontrano ataon'ireo olon-dratsy rehefa iny mandeha miantsena iny. Lasa ao anatin'izany ny finday sy ny fitaovana madinidinika ao anatiny ilay trano lasibatry ny dimpontrano. Tokony hanao fampafantarana eny anivon'ny fokontany ny olona rehetra raha manana vahiny mivahiny ao anatiny tokantrano. Manoloana ny fisian'ny voankazo ny olom-pitsidika eto Mahajanga be dehibe tokoa eto aminay an-tany malandy. Dikan'izany raha vao misy vahiny zany any aminao any mampandrenesa aingana ny chef secteur. Raha tsy afaka ny chef secteurnao de mampandeha ty amin'ny fokontany satria tatoato Mahatsagna afaran'olo mandeha mantsaka rano iny diran'olo ny telefony tele lasan'olo amin'ny andro atoandro indrindra koa miady manomboka amin'ny telo maraindray miady sandia manao sifle isaka tokantrano tokony manana sifle raha vao misy olo de mitsoko sifle malaky fa afahany magnodidiny magnampy ary ataovy mafaka dratramo sy avakalana satria karentsika io hain'olo mamazy io fa toro vidy mila mafimafy ihany fa amin'ny andron'ny amehana ara-pahasalamana azy io de atsika mareraka avy nanao confinement io avy eo koa reraka saloha de mandry iny tegna mandy tokoa mba ialagna zegny de zay ny fiarovana mety ataontsika malaky satria tsy milaminy amin'izao. Tatoato be dehibe mihitsy ny olo manao fitaregna aty de manao taratasy mpandeha polisy iny ny Mahatsagna tena maro misy koa ny aligny ory tamin'ny aligny zao io misy olo nanao taratasy teo fa nidiran'olo mitondra basy izy nankaligny manao taratasy fa niteneniko hoe averegno aty le photocopie-ny vakitra aminareo hatrazao mahi tsy naverinreo taminay taty fa lasa ho ny ordinatera ny telefony rehetra regny tele misy menasy mihitsy olo nataon'olono reo veravera teo amin'ny telo latsaka fahefa tato amin'ny centrainza milamelo matetiky ma za mamolo soka be reo ato miaraka amin'ny chef secteur magnazava ireny iny toeka de atao farane polizy ety andrena. Manao ansoavo ho an'ny mpitandro ny filaminana eto Mahajanga ny mba ijerena vahaolana amin'ny tsy fandriam-pahalemana miseho ao anatiny ity fokontany an-tany malandy ity na ny atoandro na ny alina. Lafim-baovao afatanteraka mihitsy kosa indray dia raha tsy ahivina dia nialato teo no nanambarany filoham-pirenena malagasy Andrinirina Rajoelina ny fahataperany amena ara-pahasalamana eto Madagasikara. Nanambara kosa nefa ny filoha nandritra izay resadresaka ny fanaovany tamin'ny vahoaka malagasy izay fa afaka mandray an'ireo fepetra izay tandrify azy ny prefet sy ny governora amin'ireo faritra tsirairay izay misy eto Madagasikara. Nisy araka izany ny valandresaka izay nataon'ny prefet feny Mahajanga tamin'ny mpanao gazety nanambarany ireo fepetra indray aorinan'izao fanafoanana ny amena ara-pahasalamana izao. Willy Ranomianjanahary hatrany. Manoloanan' izany dia misy teboka enina eo no tsara ho amafisina ary ao anatin'ny fotoana tsy voafetra ary fantatsika tsara fa
no ampiarana izany naodiaina antsika izany ary amplisiana antsika ny fanamorana ny fanatanterahana izany. Ny voalohany dia materaka resaka mosy ahiahy hoe mbola ho atao ve, mbola tsy atao tsony ve ny fitondrasana ny arotava na arovava orona. Eto dia ny fanentanana natao araky ny tinaoty ity ary araky ny toromariky ny fanjakana folobe a dia amprisiana ny fitondrana sy ny fanaovana ny arotava, izany hoe misy ny toerana ary tsy maintsy mbola anaovana an'izany. Ohatra ao anatin'ireny toerana fitanterana rehetra ireny, ao anatin'ny toerana izay mihiboka, rehefa toeram-pivoriana, rehefa amin'ny toerana mahabe olona, dia amporisiana ny fanaovana ny arotava amin'ny toerana izay mifanambika an'izay. Eto dia ho amafisiny fa tsy ho isy ny fanasaziana fa ho isy ny fanaraha-maso amin'ny tokony tsy maintsy hanaovana ny arotava mandritra ny fotoana voafetra amin'ny toerana voafetra sy voatonona manaraka teo. Ny faharoa dia amoan'ireo fitateram-bahoaka na an-tanety izany na an-dranomasina dia an-dranomamy dia mbola atao ny fanaovana arotava hoy izahay teo a ary efa miverina amin'ny lohan'ny tanteraka ho an'ny mahajanga kommune ambonivohitry mahajanga manokana dia efa nilazaina ny matoa be ny tanàna teo ny fepetra fa ho antsika ny vo distrika rehetra any izany a ho an'ny taxi borosy a ho an'ny baka ho an'ny vedety a ho an'ny lakana sy ny isatsokajina dia tsy maintsy atao ny arotava ary miverina amin'ny isa manara-dalàna araky ny voalaza ao amin'ny fahazoroan-dalana anaovana ny asa fitantera. Ny fahatelo dia mipetraka ary mbola ampiarina ny famendrahana ny ranom-panafody na le atao hoe désinfection zany a ho an'ny fiara-pitatitra ihany sy ireo fiara miditra aty mahajanga dia mbola tsy maintsy ary tsy maintsy avaozina isaky ny telo andro na 72 heures ilay famendrahana atao. Mbola mipetraka ihany koa ho amin'ny fahaefatra dia ny fahoriana olona dia mbola tsy mihoatra ny 200 a araky ny azo atao a dia tsy maintsy mijanona 200 zay a ny famoriana olona. Eto dia hitondrasana fanazavana manokana fahadimy a mikasika ny famadihana. Raha ny fepetra niraisina hatramin'izay moa dia ny famadihana na ny hoe ny exhumation amin'ny mahafamadihana azy sy amin'ilay fomba feno isatsokajy mahafeno ny fepetra ny famadihana dia mbola tsy azo atao fa kosa ny fitondrana ny razana. Raha ohatra nandritran'izay fito volana izay misy razana tokony ho entina dia tsy misy fombafomba arafomba malagasy ira tao fa any am-pasana dia tonga dia afaka mitondra zany satria noho ny antony amena no tsy nahatonga azy afaka nandeha teo a dia omena lalana manokana zany a aorian'ny fangatahana ho an'izay a maniry ny hitondra ny razana any amin'ny tanindrazany a fa tsy manao le fombafomba famadihana isatsokajiny ireny. Ary ny farany a dia zaraina amintsika fa tsy misy tsony zany lay atao hoe contrôle sanitaire any amin'ireny toerana fisavana fidirana rehetra anatin'ny distrika ato anatin'ny faritra boeny ireny a fa dia efa miverina tanteraka ho baraza sanitaire. Izay fepetra izay zany a no iainantsika ato anatin'ny faritra boeny a mandritry ny fotoana tsy voafetra fa arakaraka ny fivoaran'ny toetra raha.
Oui, patron. Bah, dans quel état va chatskare toi? Simon Fera Luku, faisant bolé sa kafumarena. De, mandana quel vidéo am kankeri souyou, direvatska ni fumba fiasandreo. Entoup. Zan deri bit bit ya. Zan eh. Eba tunggu ni tanah patro. Oh. Sahat ve. Entup. Salama tupko. Allô. Aveti yam kan keri suya yan miyant. Vous rêvez l'entend? Ya, il faut un gâteau. A on en fait un service, n'est ma fa pour nove. Tena rapide bé. M'sota noare. Ando diretique oué. Avec Kankairisu, la qualité et livraison des services est rapide. Babe. Izay no makasika ny dokam-barotra ny antsika ny setona tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao hiviana tanteraka ao anatin'izay vaovao izay sika amin'izao fotoana izao mbola vaovao izay makasika indrindra ny amena ara-pahasalamana teo ihany dia maro ireo mametram-pantaniana amin'izao fotoana izao makasika indrindra ny tosika famendro na ilay fanomezana vola mitentina 500 000 francs avy amin'ny fitondram-panjakana izay mitondra fanazavana makasika ity tosika famenu ity araka izany ny prefet ny Mahajanga araka izao hitanterany Willis Ranomenjanahary izao ihany efa milamina ny pitsopitsony rehetra ahafahana manome ny tosika famenu ho an'ny mponin'ny Mahajanga raha ny nambarany ny prefet ny Mahajanga raha nitafa tamin'ny mpanao gazety izy ireo ny andro sy ny fotoana anaovana ny fizarana no andrasany ary efa misy ny mpiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny fanatanterahana ny fizarana ny tosika famenu ho an'ny mponin'ny Mahajanga. Eo ampandaminana rehefa vonona daholy ny pitsopitso amin'ny fisitrahana ilay atao hoe tosika famenu aloha. Fantatsika moa fa ny toromarika napetraky ny fanjakana fohibe dia misy ny tosika famenu, hisy ny vatitsinjo, hisy ny tohana natantsoroka koa avy amin'ny mpiara-monina izay efa vonona izarana amintsika eto hanome ny isan-tokantrano dia ny avy amin'ny GIZ. Izao zany ny akaiky indrindra dia miandry amin'ny fotoana sisa no andrasana amin'ny sitrahana an'izay tosika famenu izay. Efa vita ny pitsopitso ny ara-teknika rehetra fa mbola eo ampandaminana kely sisa angambany dia hanomboka amin'izay tsika amin'ny fandaminana an'ilay fisitrahana an'ilay tosika famenu dia mbola isy fanambarana ary fanazavana amin'ny mangarahara hoe ohatrany ahoana iza ny olona hisitraka n'ilay tosika famenu, iza ny olona ary inona reo fehipetra ahafahana misitraka an'izany tosika famenu izany. Mazava ho azy moa fa taoriana ny fanisana natao ny tokantrano atao anatin'ny kommune ambony vohitry Mahajanga dia manodidina ny 7 alina eo 70,000 ny marina kokoa latsaka kely ny isan'ny tokantrano. Eo amin'ny 23,000 eo ny hisitraka an'izay tosika famenu izay. Ary rehefa mahazo an'ilay tosika famenu dia tsy hisitraka intsony an'ilay vatitsinjo. Mbola misy fandaminana sy fikarakarana fa hoisy ny fizarana anrena fanalefahana ny fiantraikan'ny koronavirus ireny. Araka izany, andrasana ny fotoana anolorana sy anomezana ny tosika famenu ho an'ny mponin'ny Mahajanga.
Mbola vaovao mifandraika amin'izay hatrany fa vaovao venenivon'ny commune andrenivohitra Mahajanga kosa indray dia anisy ihany koa ny fepetra izay noraisiny avy eo anivon'ny commune andrenivohitra Mahajanga mahakasika indrindra ny fanafanana ny amena ara-pahasalamana izay misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao mahakasika indrindra ireo fitaovam-pitanterana ireo mbola ho irily ranomenjanahary hatrany. Miverina amin'ny lohany ny fitaterana rehetra ato anatin'ny commune ambonivohitra Mahajanga araka ny fanapahana monosopaly navoakan'izy ireo tamin'ity andro ny talata 20 ny volana oktobra. Rarany lalàna kosa ireo olona rehetra manao ny fanararotana sy mandika ny lalàna ny fifamoivoizana raha ny fanambarana. Tsena antsika andavanandro izany miverina milaony saingy mbola misy an'ireo fepetra amin'ny hoe tsy mahazo mamory olona mihoatra ny 200 sy ny sisa ireny izany mbola mipetraka. Ny faharoa ny fitaterana ihany koa izany dia miverina milaony. Na ny ora fitaterana io a sy ny fitaterana eto an-tampon-tanàna satria miditra mianatra mpianatra dia article faharoa izany miverina milaony ihany koa ny fitaterana. Ny andiny fahatelo a dia tsy pihina kosa fa mbola mipetraka ny fitondrana ny aritava any anatin'ireny fiara fitaterana ireny na busy na bajaji sy izay fiara fitaterana fitateram-bahoaka rehetra dia mbola rahantsika izany a araky ny andiny fahatelo ny fitondrana an'izay aritava izay mba hitazomana an'ilay fiarovana. Izao fanapahana izao izany dia miatra manomboka androany ary ny ankoatran'izay a dia tsy maintsy holazaina amintsika mian-dalana ihany. Na eo aza izany mbola tsy maintsy atao ny arovavana ny arosora arorona ho an'ny olona rehetra mampiasa ny fifamovizana ho an'ny daolobe eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ajantsika hatreo ny vaovao mahakasika an'izay fahataperany amena ara-pahasalamana eto Madagasikara izay misy ihany koa ny vahiny izay vahiny eto amin'ny plateau ny fampalalam-baovao amin'ny ity atoandro ity mialohan'izay nefa andehandeha ho arahantsika ireo filazana sy tsaro fantatra izay vaovao homan'ny teknisiana ao ambatsika ao. Salamy fa telo amin'ny fitopolo. Iza no ahy any an-danitra ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Na dia ho levina aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Amin'ny finoana ny fitsanganany tena amin'ny maty sy ny fiainana mandrakizay no ampandrenesanay anareo avana sy namana rehetra fa niava malalanay Razafindranoro Angelika mpampianatra ao amin'ny sekoly Notre Dame dia natsony ray ody any aminy rehefa nivahiny 75 taona teto an-tany androany 20 oktobra maraina. Ny nofo mangatsikany dia eretatory ao an-tranony ao Tsaramandroso ambany secteur 1 eo akaiky ny bassin. Hiala ao an-trano ny nofo mangatsika ny alakamisy 20 oktobra ary hoentina any Ambatomanga Antananarivo. Hialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny reniny Razafindranoro Germain, ny zanany Mianada Raharson Emtsoa Emile Razafimanantsoa Noro Lalaina ary ny fianakaviana manontolo. Misaotra tompo. Araka ny fanatsidiko teo dia manambahiny ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao fotoana izao vahiny avy any Andilambato avy any Antananarivo izy reto zatia hose izay fantatrantsika tsisy mahafantatra azy angamba raha olona eto Madagasikara faly miarabanao tonga soa tanatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Fantaninana voalohany avy hatrany iza marina moa izatia hose? Efa ela angamba nanazavako an'izay hoe iza marina zatia hose an? Zatia hose an dia tanora malagasy an, mpanjaka ihany koa an, dia influenceuse angamba ny filazana azy. Inona no nahatonga anao hoe hisafidy an'i Mahajanga? Misy ny hetsika izay ho ataonareo eto an-tanàna an'i Mahajanga. Inona no nahatonga anao misy safidy manokana hoe andeha i Mahajanga no tsidia? Ie, tena safidiko manokana tamin'ity taona ity hoe andeha i Mahajanga. Dia nisy zavatra anankiray izay ny confirmé ana an'ilay choix hoe Mahajanga satria 40% ny clientèle ko angamba dia avy aty Mahajanga daholy ary ny
30% ny olona manahaka ana dia avy tia majanga ihany koa. Izay ny antony nisafidiko an'ilay majanga. Dia ny andro koa mafana, hitako hoe tena mety tsara amin'ilay zavatra karakaraiko. Dia ozy zao hoe majanga no mety amin'ity hetsika ity, dia izay nisafidiko an'ilay majanga. Efa natsidikitsika ihany hoe misy ny hetsika izay ho karakarainao eto an-tampon-tanana ny majanga, afaka omenao fanazavana misimisy kokoa ve mpijery antsika hoe inona ilay izy? Le hetsika dia tena ngeza dia ngeza tokoa satria mandritry ny efatr'andro, mandritry ny efatr'andro. Manomboka ny lakamisy 20 oktobra ka hatramin'ny lahady 15 oktobra. Inasina no hita amin'izany moa fa ny anokafantsika anazy ny lakamisy 22 oktobra dia ny vente privée izay mifarana ny lahady, izany hoe misy vente privée ny lakamisy, zoma, sabotsy sy lahady. Mandritry ny vente privée io koa dia manao lancement an'ny relancement an'ilay restauration an'ilay hôtel, izany hoe manao promotion be izay ho an'ny olona misakafo atoandro sy arrive amin'ilay restaurant sady nanova menu ihany koa izay ao. Dia ankoatran'izay maka selfie a gogo ho an'ny olona mividy rehetrarehetra, izany hoe entrée libre ny lakamisy, zoma, sabotsy sy lahady. Dia ho an'olona izay manjifa ny produit anay dia afaka maka selfie miaraka amin'izay dia arroger anisany antsika angalantsika like sy j'aime à partage ny Facebook. Aiza ny toerana natanterahana an'izay hetsika izay? Any amin'ny Grand Pavois, any amin'ny Samira Hotel, mandritry n'izay efatr'andro izay. Izay fotsiny aloha izay ny hita amin'ny lakamisy fa ny azoma misy zavatra hetsika anankiray lehibe, lancement an'ilay bara chicha izay antsoina hoe barrique. De misy ambiance discothèque ny arrive manomboka amin'ny sivy ora alina ny izany hoe isan'andro isan'andro amin'ny sivy ka hatramin'ny fito ora hariva ny lakamisy, zoma, sabotsy, lahady ilay vente privée. Ny zoma alina fanokafana ilay bara barrique manomboka amin'ny sivy ora alina sur réservation rériane, réservation à table fa entrée gratuite izany, réservation à table. Il suffit d'appeler 34 23 661 60 raha te hamandrika toerana ny amin'ny zoma alina. Misy DJ ao ampandeha antsika dia misy guest amin'io Zaty Arroché. Inona ho izy anao hoe izy le inona ny ataon'ny Zaty Arroché mandritry ny zoma alina? Be dia be surprise ao, dia ao ianao mahita anazy, tongava dia mahita. Ny sabotsy dîner dansante 50 000 ariary ny buffet resaka fruits de mer fotsiny miaraka amina défilé io le jour J, io le zatra ngeza be. Nitondrako ankizy zay avy Antananarivo sy olona rehetrarehetra amin'io soirée 24 io avy any Antananarivo daholo. Misy danseur professionnel ao, misy DJ ao, ambiance clubine jusqu'au petit matin. Manalazy vita confinement tsika sady manalazy baka ihany koa, izany hoe fety be miaraka aminay amin'ny samedi io le jour J. Dia amin'io ihany koa misy ny finale an'ilay Miss Roi et Reine fanitsanana 2020. Naninona ny natao hoe any Grand Pavois ny hetsika izay atao? Misy safidy manokana ve any Grand Pavois nanaovana azy? Natao any Grand Pavois mihitsy ny ilay hetsika. Eny tompoko, misy safidy manokana mihitsy. Be dia be ny olona nytenena nina natao taty amin'ny ville fa nahoana ny any Grand Pavois io Zaty ahatonga eto ho an'ny tiana sa tsy hoe ho an'olona tsy tia. Izany hoe io ohatra ny mpanandro any anaty lavabato, rehefa mahay ny mpanandro anakiray dia tongana ianao. Ia, misy efa natsidika eo ihany hoe mitondra mpandihy avy any Antananarivo ianao tonga eto manodidina ny firy eo mpandihy izay hoentinao hanafana ny hetsika ary nanahoana ihany koa avy any Antananarivo fa tsy nisafidy aka mpandihy eto Mahajanga? Safidy manokana ny satria ny olona aty amin'ny faritany indrindra ny olona Mahajanga rehefa manao fety izay, rehefa hoe any alazy izay dia miakatra ny Antananarivo ny olona aty amin'ny Mahajanga. Amin'ity fotoana ity dia tena najanoko eto Mahajanga ny mpony Mahajanga ary nampanatsoko ny nanaovako antso be mihitsy ilay izy hoe any Mahajanga ny fotoanantsika rehetrarehetra eto manerana Madagasikara no ifanome fotoana. Satria nahoana miala an'ilay Mahajanga mandeha Antananarivo manao fety izany fa ilay fety ny Antananarivo no entiko aty a Mahajanga, izany hoe mifety sur place any ambiance ambiance ny Antananarivo ilay tianareo. Izay nitondrako an'ireny ndraiky izy mpandihy. Anteny ianao teo fanitsantsika, mety tsy zarery mba metraka an'izay fantany izay fa ny mpijery rehetra, inona marina moa ilay hoe fanitsana? Ny fanitsanana dia be dia be ny teny mafy an'izay fanitsanana an'izay, natao hoe fanitsanana izay zavatra tsara raha izay. Faharoa manarakaraka an'izay ny fanitsanana dia fomba fiteny anankiray mahitsy
mazefatra ho an'ny tsy mazaka azy makofona ho an'olona izay mivilana tsinay ya mino ve ianao fa misy fifanisanana marina eto Mahajanga ary ma déjà hoe Mahajanga zany a eto misy fanisanana eto n'aiza n'aiza eto provence misy fanisanana daholo n'aiza n'aiza fa zay natonga nany safidy hoe anao an'ilay concours roi iran'ny fanisanana Mahajanga 2020 hoe izy amin'ireo fanitsanana maro eto Mahajanga reo ny tokony tontra n'ilay satroboninahitra roi iran'ny fanitsanana afatra farany avy atrana re ny afatra koa mandalo any eto Mahajanga voalohany aloha dia tena misaotranareo ahy misaotranareo be da be anytsenana omaly tena tonany foko a tsy nieritreretiko ilay izy a fa tena nitsenainareo ako tena tsenainareo ngeza be a efa ela nandehanako be dabe noterainko a nandehanako a nitsenana fa ny fitsenanareo anaty eto Mahajanga tena latsaka ny ranomasoko tena tona tanteraka tena noho izay misaotra zay ngambany teny fony mavesatra avy atompoko a entiko a averina ho anareo hoe tena misaotra reto misaotra tamin'ilay fitsenana dia mino fa tonga marina reo a amin'ny hoe etsika mandritry ny efatrandro a atramin'ny alahady zay mbola tsy voatonoko a alahady poly parti a any amin'ny samira hôtel daholo ty zavatra ty ty hetsika ty a ny alaka misika hatramilahady andro foana tsy ho hitanareo mandehandehraka Mahajanga akoatra ny andro any ariva amin'ny efatra a manantso anareo a eny amin'ny boruny mandehandeha amin'ny boruny a dia hitanareo hoe ino marina le tlantia roche satria be dabe mantsy ny tany amin'ny facebook hoe tsy ho avy ety marina io sady larinaky eto za tsy mba misoloko zany dia tonga eto a anamafy amin'izay zany akarako plateau hoe tena za tia roche izy dia izy miorganizay an'ity zavatra ty a tsisy zavatra hisalasala anareo a dia tongava maro tongava mahita mba hitantara fa za mety tantarain'olona fotsiny dia kopatananao anareo tokatranoany dia mirary sobe dabe farany tena farany ny teny ianao teo hoe tonga ho an'ny olona zay ti anao ianao misy afatra ihany koa ve nefa nataonao a ho an'ireo zay olona tsy ti anao ihany koa afaka mikakakaka mafivisa malatsaka io a ny zavatra rehetrarehetra dia misy tina misy tina na io baiboly io ary fantatratsika io baiboly io teny masina teny tsara mofomamy a mofomamy a fa misy tia ihany koa io tsy afaka iforsena ny safidiny hafa anisa fanajana safidiny hafa anisa ny fanajana tena ninninona ny safidiny olo anakiray dia ajany amin'ny safidiny izy anamany manaja teny dia zao ajana amin'ny safidiny fotsiny tsy ti eny ary saotrana be dia be ianao a tonga nampafantatra an'izay zava-baovao be izay ho an'ny mponin'ny Mahajanga zany a mandritra an'izay farany herinandro efa notononao teo izay sady a saorana ho amin'ny manaraka indray misaotra betsaka anareo teto amin'ny teto amin'ity RTN misaotra ny radio televisionna naka nampiatrano ana a dia misaotra anareo ny tokantrano any koa nanaraka ana dia manantena ny fahatongavanareo maro a manomboka ny alaka misika hatramin'nylahady izao any grand pavois ao amin'ny samira hôtel izay fa amin'ny manaraka indray ho tohizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny tsy atoandro ity vaovao veny anivo ny fonja ny marofoto eny amin'ny fonja fanarenana no anohizantsika azy satria dia efa misokatra amin'izao fotoana izao ny famangina sy fanaterana sakafo ho an'ireo voafonjy ireo nefa nanambara ny tompony andraikitra fa mbola vitsy dia vitsy ireo fianakaviana izay manatanteraka an'izany saraka izao hitanterany wilis ranomenjanahary azy izao verina amin'ny lonina ny famangina sy ny fampandehanandraraha rehetra ao anivo ny fonja be ny marofoto eto Mahajanga raha ny fanazavana voaray mbola misedra olana ireo voafonja ireo indray mandeha isan'andro izy ireo no misakafo ary maro amin'ny voafonja no mbola tsy misy ny fanaterana sakafo noho ny fahasahiranana tao anatin'ny vanim-potoana ny coronavirus raha ny fanazavana azo tamin'ny tompona andraikitra ny sakafo moa zany a dia mbola indray mandeha isan'andro ihany voafonja no misitraka an'izay nefa raha ny maha olombelona no resantsika dia tokony sakafo mitelo isan'andro ny olombelona fa ti amin'ny fonja zany mbola indray mandeha isan'andro zareo no misitraka an'izay a zay moa zany ny fahafahana manao loha atreto fa manao zavatra koa tsy mora na dia manao ezaka mafy ary sika miakina amin'ny zava-misy iainatsika koa ny afahatsika mantanteraka zavatra anakiray dia mety olo anakiray faharoa angamba dia hoe na dia misokatra no fonja mbola betsaka ihany koa ny fianakaviana ny tsaraka mamangy noho ny fahasaranana avany aminy na eo aza izany dia misy ny fepetra tsy maintsy arahana ho an'ireo olona rehetra
manana avana voafonja ao amin'ny fonjaben'ny Marofoto ka maniriny hitsidika azy. Tsy tokony atao ambany zavatra ihany koa ho an'ireo manana avana ny hanatitra sakafo ho any ireo voafonja ary anaja ihany koa ny ora sy fotoana tokony anaterana izany. Mila loko aloha ve ianao? Miaraka amin'ny Mikalak ny Orlak, tantehizao ny fanirianao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao ary koa ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anatiny sy ivelany trano, fampirantiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Mikalak ny Orlak. Voafetanteraka ny kalitao avec Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Babe. Aisez nous. Andiany fajo amin'ireny tokambarotra izay narantsika teo ireny fa ho an'ny vaovao nasionaly kosa indray dia notanterahana manomboka androany ny fivoriana ara-potoana andiany fajo eo anivon'ny parlementaire araka izao hitanterany Crépin Randrianjafy azy izao. Araka ny andiny fa 5:70 amin'ny lalam-panorenana dia mivory ara-potoana ny anteny mera rotonta dia ny anteny miram-pirenena sy ny anteny miran-doholona manomboka ny talata fahatelo amin'ny volana oktobra mifanojo amin'nyity talata faharoapolo ny volana oktobra 2023 ity araka izany ny talata fahatelo amin'ny volana oktobra voalaza ny lalam-panorenana io ahatra 60 andro ny fepitompivoriana ankoatran'ireo fandaniana ny volavolan-dalàna maro aorosiny avy eo anivon'ny governemanta dia voarakitry ny lalam-panorenana fa natokana andinihana ny 30-panjakana 2023 ity fivoriana ara-potoana faharoa atrehan'ny anteny mera rotonta ity. Raha ny fampitam-baovao azo dia ny tapak'andro maraina izao no anatanterahana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fotoam-pivoriana ho an'ny anteny meram-pirenena izany hoe fivoriana atrehan'ny resolom-bavam-bahoaka mba ho fiarovana amin'ny valanaretina coronavirus dia nitazomin'ny anteny meram-pirenena hatrany fa eny amin'ny CCI Vato izay toerana fanatanterahana fivoriana iraisam-pirenena no anatanterahana izy ireo ny fivoriana. Ho an'ny anteny meran-doholona mazava ho azy dia ny anatanterahana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy an'ity fivoriana ara-potoana ity. Tahaky ny mahazatra dia andrasany maro indray ny fandalovan'ireo volavolan-dalàna maro zay olanina amin'ireo anteny mera rotonta ireo. Raha ny fivoriana ara-potoana voalohany no asian-teny dia somary nafampana ihany ny fandaniana ny volavolan-dalàna teo amin'ny anteny mera rotonta dia ny anteny meram-pirenena izany sy ny anteny meran-doholona. Matetika mantsy dia saika mandany avy hatrany izany ny eo anivon'ny anteny meram-pirenena. Ny anteny meran-doholona kosa izy ireo izay milaza fa tsy maintsy mbola mandalo fandalinana lalina vo manangan-tanana ny senatera na ny loholona. Andrasana araka izany ny votoatin'ireo volavolan-dalàna olanina eo anivon'ny anteny mera rotonta ireo mandritra ny 60 andro. Andrainy vahiny faharoa avy hatrantsika eto anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ry zareo avy ao amin'ny paositra malagasy eto Mahajanga indray no vahintsika eto monsieur Iry Vonjy izay solotenany avy ao anivon'ny paositra malagasy izay ary Kristovala ihany koa mpanentana amin'ny farabeny posta izay hitantsika eto an-tampitanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao fa miaraba anareo amin'ny rahalahy tonga soa eto amin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Iresaka momba ny paositra monetsika monsieur Iry Vonjy mialohan'ny idiratsika ao anatin'ilay foarabeny paosta izay efa midradradradra manerana ny tampitanana ny Mahajanga moa amin'izao fotoana izao omeko anao avy hatrany ny fitenenana. Tsotra betsaka tompo. Ny paositra mone moa izany a dia fomba fandefasam-bola eo anivon'ny paositra malagasy. Izy io a dia efa ray taona izay no nisiny ary efa maro ny mpisitraka an'izany a manerana Madagasikara. Ny zavatra zaraiko aminareo eto angambany a dia momba ny sécurité any compte tena en sécurité tokoa ny vola sy ny compte anareo satria akoatra ny mot de passe
c'est une clé secrète. Ils aient azunaro amni, fanu kafana compte. De ma pièce quoi ni, ils aient ma pièce une poste chamonnet. Zane le système à toi 3D secure. Les 3D secure dia, réforme nos opérations non. On y faut un bureau de poste. De mise authentification par SMS à tout gagner non. Zane si possible la mise zane ou le kafa angala fulana un bureau de poste. Anisany fantanina manitsikitsika ny olona ankory fa anokatra an'izay hoe poste monnaie izay manahoana ny fepetra tsy maintsy takinareo ary maharitra firina eo fikarakarana an'izay fanokafana compte izay. Ny fanokafana compte dia misy karazany roa. Misy au niveau an'ny any anaty Play Store izany ianao afaka mitelecharge le application dia afaka manokatra compte any any an-trano na izany izany afaka manokatra compte. Na manantona bureau de poste raha eto Mazengazo misy bureau de poste efatra eny Maritime amin'ny Baobab City amin'ny Soprite eo amin'ny poste B dia any Mahabibo manantona anao eo amin'ny ray minitra dia voasokatra ny compte mila mitondra CIN izay foana. Ia itotika kely ato amin'ny Cristoval mahakasika ny foarabeny posta izay efa ifarana ny alarbi izao izay foarabeny posta izay inona ny azo ambara? Ia ny azo ambara amin'ny zoma no vao mifarana izy amin'ny 23 ia natao lavalava mihitsy sitraka mba ahafahan'ireo mpanjifa izany mijery ny entana izay ankafizindreo. Tsara ny manamariko izay fa izy io moa dia fiaramiasa miaraka postra malagasy ny postra monnaie ary be dehibe ihany koa izany efa nampisaikelyny teniny sy vonjy teo efa betsaka ny olona miditra ao anatin'izay postra monnaie izay ka entanytsika efa tena zava-dehibe izy io ary manana tombony ihany koa izy io amin'ny vady aman-janaka eo anivon'ny fiarahamonina izay misy ianao eny amin'ny havanao eny izaho tena miteny mihitsy hoe midiva zaho anisan'ny efa tafiditra ao anatin'izy io ka manitana antsika zaho mitsangana vavolombelona milay be ilay izy ao anatin'ilay foavary. Ny foavary izany dia betsaka ny olona tonga nanomboka izy vao nanomboka aloha eo kely izy deux jours nanomboka ny fahateniny andro zany hatramin'izao tena fiainin'olona satria ny ato zany manavapenitra daholo ny kalitaony entanao ao zany tsisy entana lany daty be dehibe ny entana hitantsika eo misy ny karazan-damba maro samihafa na ho an'ny vehivavy na ho an'ny lehilahy na ho an'ny ankizy zay nankafizinao fa manavaka lamody amin'izao fotoana izao. Misy ihany koa ny karazana fanafody natoraly zany hoe manasitrana ohatra hoe misy aretina ny taiza ianao na taolana io na onozatra io na be dehibe ireo karazana aretina ny kansera io betsaka ny zavatra hitantsika koa izany fanafody natoraly manasitrana antsika rehetrarehetra eo ihany koa moa tao zavatra malagasy ny satana malagasy betsaka zany zavatra hitantsika eo karazana sakafo maro samihafa dia ho za hoe ny fahatongavantsika ihany ny tena zava-dehibe betsaka ny olona tany ary betsaka ny afa-po ka manitana antsika rehetrarehetra avy koa vita zao ny baka toato eto zanakatsika mamanalaza falifaly io zany kovazy mamividy entanany ary mety sikafa oake koa ny amin'io zany dia samy mamevahira tsika rehetrarehetra ny famavanana zomany famavanana azy tongava daholo tsika fa dia ambiaso mafinaritra ny any. Mety monsieur Irvonjy mety ahitana an'izay fanokafana ny poste monnaie izay ihany koa ve eny amin'ny foarabeny poste izay? Eny tompoko misy stand maromaro anankitelo natokana anokafana an'izay poste monnaie izay sy anaovana opération mombamomba ny poste monnaie rehetra na anao resatro moa ianao na hoe androsaka vola zany na aka vola dia misy stand telo natokana ho antsika mpamonjy foara. Omeko an'ny Cristoval avy hatrany ary ny fanentanina ny mampanentana azy ihany koa mpanentanina farany ary manentana antsika tongavana ro zay mahitana azao io zay ny tonga tany ro dia afa-po avy ny entanao zany azo lazay antsika hoe mbola misy ao amin'izay ankafizana ho azy manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga miandry anareo zany zahay ny ambianso mahafinaritra be ny fandraisana mahafinaritra be ho zay a ny azadiny fa amin'ny zoma ho avy zao zany zoma ariva mifamafanana zay io moa evana amin'ny star times zany dia misy ny hetsika ataolo zareo zany tsinjaka jiefy salema zany zaho tsy dia mafa ho avy eo daholo zany misy efa misy groupe zany groupe de danse ianao an'izay a dia entanintsika ho anareo zay avy nanana baka amin'ny vavy anareo zany mba ho afaka baka daholo ho anareo vahi mandreny dia mba eto zany dia mbany manala azy zay a famafana anazy ny zoma miandry anareo zay manomboka androany koa ho anao zay mbola tsy tany zay efa tany dia efa tongava fa mahafinaritra anao hoe tongava daholo e. Isaorana be dehibe ianareo ny vahiny teto amin'ny plateau ny fampanalam-baovao zareo avao amin'ny postra monsieur Irivonjy solotena ny avao amin'ny postra malagasy eo ihany koa Cristoval izay mpanentana amin'ny foarabeny poste izay atao eto an-tapitanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao manaraka indray. Hotohizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny fahasalamana kosa indray dia misy ny atrikasa izay atao eto an-tapitanana ny Mahajanga mandritra ny telo andro hijerevana indrindra ny fipartahany tsy mikaretina VIH SIDA eto amintsika izay ary ihany koa hijerevana ireo marary izay mitondra ny ity tsy mikaretina ity teneteno anankirepin Sandrianjafy.
mbola ambany tany fatrarana ny fitilina ny valana retina sida eto Madagascar tsy mbola tratra araka izany ny 70% ny olona mitondra ny aretina io araka ny tetrandro napetraka ny OMS noho izay indrindra ho fanina manokana amin'ny alalan'ny atrikasa tanterahana eto amin'ny kokolojy ireo ampisehatra amin'ny ady eto amin'ity valana retina VIH sida ity. Ny anton'izao fa atrikasa zao dia manana tanjona anakiroa zany aloha eo le fitiliana an'ny olo miavy a ary eo koa zany atolotra ara-pahasalamana omena ho an'izay olona miaraka aminy zany asoritina alohavany hoe ny olona miavy a ny atao hoe olona miavy dia olona mitondra ny tsy mikaretina VIH. Ezaka lehibe ho tanterahan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka noho izany ny anatrarana ny fanamby araka ny nambara ny mpitsabo iray isany miatrika ity atrikasa ity. Haiti na index of esteem zany a dia anisan'ny paikady izay anatratrarana ny tanjon'ny OMS. Ny tanjon'ny OMS moa teo tamin'ny taona 2020 dia 90% de la population dia tokony efa vita ny fitiliana VIH nefa amintsika eto Madagascar dia mbola ambany io taha io dia izay zany a mahatonga izao paikady ny index testina izao a hitady ireo olona miaraka tamin'ireo olona mitondra tsy mikaretina VIH. Asa avy hatrany fa tsika bary araka izany no tanterahany reto mpisehatra amin'ny ady atao amin'ny fisian'ny valana retina sida ity ka idina any fotony amin'ny fokontany hitady sy andresy lahatra ireo rehetra voalaza fa niaraka tamin'olona tratry ny valana retina sida izy ireo. Araka nefa ny lazainy namako teo aloha zany a natao izay atrikasa zao a hitadiavana zany a ny partenairen'le olona izay efa mitondra ny tsy mikaretina VIH teo aloha zany hoe atao zany io atrikasa io zany hoe hidina any an-trano mihitsy zany zay hidina any fotony any amin'le olona any a dia any no iresaka ny izay zavatra zay ary atao amin'ny fomba tsy ambara telo ny fomba fanaovana azy midina tanteraka any amin'ny tranon'olona any a dia resana tsirairay izy ireo araka ny izay mety amin'ilay olona zany anaovana anazy. Amin'ny alakamisy zao moa vao farany ity atrikasa lehibe ity ary etrehany tompona andraikitra ambony avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Étoile color, look vita malagasy, ilay manome loko ny fiainanao. Misy ny loko rehetra ilainao ary hitanao manerana ny nosy. Étoile color, loko mateza manamora ny fiainanao. Eo amin'ny lafim-baovao ny fanatanjahantena kosa indray dia misy ny fiofanana izay omena ny ireo mpisehatra eo amin'ny taranja atletisma eto Mahajanga mandritry ny efatra andro izany hoe nanomboka tamin'ny alatsinainy teo ary farana ny alakamisy izao ny fampiofanana omena ny reto mpisehatra eo anivon'ny taranja atletisma ho an'ny fanatanjahantena ireto misy araka izany ny fanazavana hoe tian'ny tompony andraikitra izay mampiofana ny reto mpiantsehatra eto Mahajanga ireto Altorakotoarlala. Manaraka fiofanana amin'ny fanamafisana Trekef ireo mpisehatra ao anatin'ny taranja atletisma eto Mahajanga indrindra fa ireo mpanazatra sy ny mpampianatra. Isany ampianarina azy ireo ao anatin'n'ity fiofanana ity ny fanamafisana Trekef an'izy ireo azona vokatra tsara eo amin'n'ity taranja atletisma ity. Mandritra ny efatrandro ny fiofanana izay nanomboka ny alatsinainy lasa teo ka ifarana ny alakamiso avy izao eny amin'ny centre pastoral Don Bosco Mangarivotra. Ya, terme teknika be le izy fa tsisy andikinaza amin'ny teny malagasy. Ny voalohany a base la musculation le izy zany satria ny force de musculation tena hiasa betsaka, physiologie de resaka programmation na entraînement ahoana fanaovana entraînement ndraiky izy anakiray. Zany be dia be le facteur fa zay telo zany tena intensifenay a
musculation, périodisation, ni physiologie. 15 jours, les listes, les médicaments critères, c'est un peu de temps, ou les femmes ont marqué, ils ont pas la zata, non, ils n'ont pas la zata. Ça, c'est un entraînement, ça va être un niveau, les femmes, ils ont fait ça, c'est une chance, c'est une chance, c'est une chance, c'est une misy farta misy akizy avy tombola semaine izay dia miezaka izany izay a manampy andreny akizy mbola tsana formation reny mba araka ny zavatra takatry lefana ny diplôma zareo anisan'ny tsara toerana itsika eto Madagasikara amin'ity taranja atletisma ity ka iparitaka manerana nosy ny fampiofanana araka ny nambarana ny tompony andraikitra avy eo anivon'ny ligue ny atletisma eto Madagasikara a dia izay lafim-baovao ny fanatanjahan-teny izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ny tsy andro ny talata 20 ny volana oktobra taona 20 sy 2 arivo ity ankasitrahako tanteraka ianao nanjoihatra amin'ny farany fotoana ny fampahalalam-baovao torak'izany ihany koa ny mpiara-miasa rehetra izay niara-ny salany fanometanana tamin'ny fanatotosana ireny vaovao ireny ka tonga somatsara tany atokatranotsika tsirairay avy tany mankasitraka ihany koa ny mpiara-miasa aminay dia ny erkoaf izay hitantsika tia tsara mandroso ambony akaiky ny hôtely niveau nio izay mikarakara momba ny tarehy sy ny volo izy ireo nanao ny taovolo sy ny tarehinay tamin'nyity anio ity ny sampana ho an'ny fampahalalam-baovao araka izany dia manome fotoanantsika indray ho amin'ny ariva ao anatin'ny fiteny paritra ny tena kokosa mametraka ny veloma mandra-pitafa veloma tompoko salamy fa telo amin'ny fitopolo iza no ahy any an-danitra ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao na dia ho levina aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampiny foko sy anjarako mandrakizay andriamanitra amin'ny finoana ny fitsanganany tena amin'ny maty sy ny fiainana mandrakizay no ampandrenesanay anareo avana sy namana rehetra fa niava malalanay razafindranoro angelika mpampianatra ao amin'ny sekoly notre dame dia natsony ray ody any aminy rehefa nivahiny 7/50 taona teto an-tany androany 20 oktobra maraina ny nofo mangatsikany dia eretatory ao an-tranony ao tsara mandroso ambany secteur 1 eo akaiky ny bassin hiala ao an-trano ny nofo mangatsika ny alakamisy 20 oktobra ary hoentina any ambatomanga antananarivo hialana tsia no an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana dia ny reniny razafindranoro germain ny zanany mianada raha arson emitsoa emile razafimanantsoa noro lalaina ary ny fianakaviana manontolo misaotra tompo tous les vendredis et samedis le cabaret de Vatbé à partir de 18h30 et Zumba en live tous les dimanches à partir de 18h30 sans oublier piscine et divers menus au choix venez nombreux contact 034 43 248 15 ou le 032 47 870 43 ou consultez notre page Facebook Vatbé piscine officielle. Abonnez-vous à la page pour plus d'informations. Dia natsara ny tranonao ve ianao? Ny FTC eto tsara mandroso dia mivarotra karazana varavarana sy varavarankely vita amin'ny vitre. Misy ihany koa ny vitrine, vaisselier, ny pupitre, ny caisse ary ireo kojakoja maro isan-karazany izay ilainao ao an-tokantrano toy ny rideau, ny fahitalavitra sy ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Ko tongava raha mitsidika ny FTC eto tsara mandroso eto akaiky ny patel hotel fa miandrenao izahay misy ny fianambidy folo ka hatramin'ny 50 isanjato atolotra ny aramba ombampirarintsoa antsika rehetra ao an-tokantrano izay mahita indray ny fanentanana izay hoentin'ny tenako moa izany pastera Rijasoa
avy amin'ny trano fivavahana voahoan'ny oloko exaof mata ampatsika Majangabe ambadiky ny orinasa komama ny fotoana hiakarana eto isaky ny fotoana toy izao dia makasika indrindra ilay seminera zany izay totosaintsika to Majanga mandritry ny volana ray eo eo izany hoe mandrapifarany ty volana oktobra ity iresakantsika makasika ny amin'ny fahavokarana resaka fanafana sy fahavokarana be dia be zany zavatra izay horesantsika ao anatin'izay satria lavalava ny fampianarana izay hitondra soa hitondra fahasoavana hitondra fitahiana ho antsika mianakavy ka ny fandaram-potoana antsika dia toy izao rampitso alarobia amin'ny 2023 dia miditrintsika ao anatin'ilay atao hoe sekoly ny fitahiana sy ny fanasitranana io fotoana io indray a dia natao mihitsy miompana betsaka amin'ny fampianarana makasika ny amin'ny fitahian'Andriamanitra zay tsara moa zany manazava fa ilaintsika mianakavy na iza na iza na vaiza ianao na vaiza ho antsika rehetra zany zay mahita ny vaovaona ny fanentanana amin'ny fotoana rehetra hitanao a dia natokana ho antsika rehetra hoy a ity fotoana alarobiatoandro a amin'ny 2020 ity iresantsika makasika an'izay hoe fitahian'Andriamanitra izay ny fahasalamana ny fiainam-pitiavana ny fiainan-tokantrano zany amin'ny akapobeany a ny fifandraisana amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ny arakasa satria ny asa no mitondra fitahiana ara-bola ho amin'ny fivelomana zay tena ilaina tokoa ny ametrahana an'izany hoe ampelatanan'Andriamanitra sy andraisana fanazavana taridalana mazava avy amin'ny tenin'Andriamanitra atonga antsika mianakavy a tsy ho tavela miodikodina fotsiny eo anatina olana hovariana mamaha olana ny eto mivany eto tonga ny eto va dia tena lany andro ao anatin'izay fa ahoana ny ahafahanao a mba manatratra ny tanjona zany izay moa zany ny tena tanjontsika dia ny hoe ny anatsatsara ny tsirairay avy ny tanjony a mitondra azy makany amin'ny nofinofiny satria no fataterahan'ny nofo rehetra dia tsy avy amina fikelezanaina fotsiny na hoe avy amina ezaka ataontsika fotsiny fa tsy maintsy mila ny fanampian'Andriamanitra satria ny devoly dia fahavalo fanaratseny amin'ny rivotra mpanakana mpandrava mpandringana ary mpamono ny fahafinaretan'ny devoly zany na ny fifaliany a dia ny atonga ny olona anankiray hikorotana ny atonga ny olona anankiray hijaly ny atonga ny olona anankiray a ho ao anatina problema lava fahantrana lalina trosa maro ny savovona amin'ny lafiny rehetra ka eo indrindra no hitondrantsika nyity fampianarana sy vavaka délivrance raha vao miresaka antsika hoe fanafahana dia misy apahampotoana be zany anaovantsika an'izay a vavaka délivrance izay a anafahana ny olona ao anaty fatorana zany hoe raha vao fatotra zany ny olona anankiray a amin'ireo karazana endrika nasana fanaratsana famosaviana na ihany koa hoe ozina avy any amin'ny ray aman-dreny na vokatry ny fahotanana ataon'la olona na nisy fotoana la olona mety nanalazaza teo aloha na tanory io a na lehilahy io satria ny ray fosiny ray saina na natateraka an'izay fanalanjaza izay dia miteraka ozy ny fahafatesany dia manomboka eo a tsy mandeha mifandrarana la olona manam-bola ampiasaina fa zay vola ampiasaina dia matomomboka ary ny fiafarany a dia tsy maintsy dobodrosa dia eo izy vao gaga hoe fa ahoana antsika veny tsy mahay mitantana antsika veny tsy mahay miara la fianarana natao makasika amin'ny fitantanana fa la izy tsy mety mahavokatra satria misy fatoranao fanahana fahafatesana vokatry ny nataon'la olona teo aloha fa lasa dinidinina nanao an'izany izy dia manao ny aintso zavatra izy any anatina fivelomana nefa ny tsy tafavoaka mihitsy a vokatry ny inona ozy izy tsika zay ilay atao hoe ozy ny fahafatesana vokatry ny nataon'la olona tsy maninona nefa nyzany fa mbola azo n'Andriamanitra atao a mamela heloko a mamindra fo a manome famonjena mame fanafahana satria na ny baiboly arany miteny hoe tsy avy antsomarina fa mpanota mba hibebaka ka ny filazantsara zay hoetintsika dia amerina ny olona ho amin'ny fibebahana lalina ahafahany mandova fiaina mandrakzay na izay ny tsy izay nefany dia miresakitsika makasika amin'ny fitahian'Andriamanitra satria tsy mbola any an-danitsika feto ambonin'ny tany a dia misy fitahian'Andriamanitra tsy tsara mihitsy ny isitrantsika azy mba tsy hareraka antsika satria mandreraka izao fiainan'izao a mitototo zao zao nyfampidirana mpianatra mbola eo an-dany mbola maro ny mpianatra mety tsy mianatra no ny antony maro vao teo ny confine a tratran'ireny karazana aretiny ireny a dia mivaha izy a dia ianao vao hiverina nomboka amin'ny fiainanao andavanandro tany aloha vao nisy fampitena atao anatina volana maro a sarotsarotra amin'ny manarina zany ary zay ny ilaina an'Andriamanitra satria raha tsisy ny fanampian'Andriamanitra tsika dia tena ho sahirana ho reraka ho kivy a ao anatin'izay rehetra izay ka dia fanentanana fo iary ho antsika mianakavy ho anao mila vavaka fanafana na ianinao ry hoe efa mivavaka ianao fa tsampanao ihany hoe voasakany ianao tsy dia afaka mihoatra firy amin'ny fiainana dia manasa antsika amin'ny anaran'i jesosy hoe manananjara alarobiatoandro amin'ny 2020 a ny sabotsy amin'ny valora maraina trano fivavahana voahoan'ny oloko a exaof mata pasika Majangabe ao ambadiky ny orinasa komama ampitan'ny pepe parday a Analakely a na ambadika ny microfinansa izay fotoana angeza be iarahantsika mianakavy izay asoanao
apetin fiena nao atsara indrindra ny fiena nao ka dia manasa antsika rehetra hoe tongava andray ny anjaranao amin'ny Jesosy mbola misy hevitra ny aminao mety hoe ianao hoe ty efa potiky ty efa ravy ty ohatra zao ty be dia be no mijoro vavolombelona izay tsy ary voatanisy eto fa zao ihany ny teny tokana azo ambara dia ny hoe mbola misy azo antenena ny aminao ary misy hevitra tsara ka dia afaka tonga isika mianakavy ao anatin'izay mametraka ny veloma andram-piona ny tenako ny pastera Rijasoa niaraka taminao tao anatin'ny fanentanana tongava fa asoany fiainanao Andriamanitra veloma tompoko Cours CPE, cours de préparation BEPC, bac ACD, emploi du temps au choix, tous les jours du lundi au samedi, tous les soirs de 18h30 à 20h. Vos avantages, travail avec 3 livres distribués gratuitement, inscription aux examens, examen blanc, les 100 premiers auront un t-shirt gratuit. Fidiran, ni fit novembre repos sous arrive. Ni fissuratana naran, awam ni bro ni cours CPE mangarift. Dimapul metet, ni alan profuktani mangarift. Téléphone 032 46 673 27 034 31 992 12. Cours CPE, nanultanoteu, ni vaufo.